ny fonjako. Tantara indray miseho nosoratan'i Mirindra. Ireto avy eo hamelona ny tantara. Rakoto, Ralala, Christophe Rabearimanana, miaraka amin'i Sylvia Randrianatoandro sy Rojo Ranaivoarisoa. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika, Mamy Vonjy, manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Hosana! Hosana! Ahoana tompoko? Mankanesa vetivety se aty. Haingana e! Fa. Fa izy io ry dada, fa ahoana? Tsy mahalala fomba mihitsy raha ty a! Mahafaty an'lah nga ny miarahaba olona e, an? Azafady marina, manahoana tompoko fa variana be aho. Manahoana elah? Eh! Mahatsiaro an'ilay zanako aho raha vao avy mahita ity zanakao. Zanatsika mantsy e! Eh! Aoka izay akia fa aleo ny lasa momba ny lasa. Fa zao lesy ry zara an! Eh, fantatr'ialahy fa renin'lah fa tsy namantsika intsony an! Dia izy indray izany izao no renin'lah e! Vehivavy malemy fanahy, be fitiavana. Sa moa tsy izany akia ry Nadine malalako a! Ianao koa re Ravoavy dia mahamenatra an'ity zaza ka! Eny manko fa marina ny andrainao ry Zara a! Za no solon-dreninao manomboka izao. Za no hanolokolo anao. Horaisiko toy ny zanako eo anatrehan'Andriamanitra ianao, marina e! Ohatry ny hafahafa ity ramatoa ity izany ka! Ho solon'i Neny ongy. Zany ange ka tsy izy. Neny ihany dia izay, tsy voasolo n'iza n'iza. Ory ty ry zara, fa maninona raha ity tô hena velona toy io a? Miresaka amin'lah ange ny renin'lah e! Ahoana? Hanomboka indray lah io a! Aoka ry Ravoavy a! Aza miteny mahery toy io moa ve ianao e! Mba mahatsiaro tohina ange io zaza io e! Eny ary e, eny e! Tsapako sahady ny fitiavanao anay mianaka ry Dina, ary fon-dreny tokoa ianao. Fa tandremo fotsiny ange ka ampiadainao io zanatsika io e, izany an! Ay, zanako ve ho ampijaliako Ravoavy a! Fa aiza aloha ny lakozia hikarakarako ny sakafo antsika telo mianaka e! Sahady ve akia ry Dina? Aa! Mandehana lesy ry zara ataovy ny raharaha fa izay sy renin'lahy resaka atsy an'efitrano aloha. Eny tompoko. Ô ry zara a! Ô ry zara a! Vita aty! Ahoana tompoko? Vita i haingana hoa! Ho avy ô! Miantso angaha ianao tompoko? Tompoko, tompoko inona? Tsy mahay lesona mihitsy ilay dondrona ity! Inona fotsiny ny ao anatin'io loha be an'ity io e? Efa hoe mama hoa ny antsoina ahy aloha mandra-paha. Ataovy tsara ny be loha fa ataon-dra voavy iray ny lohan'ity. Ary laka amin'izay sao sao vilia dia tandremo sao vaky. Eny tompoko. Tena marina tokoa ny voalazan'i Faly fa hay ka tena ratsy fanahy toy izao ny ankamaroan'ny hoe reny kely foana e! Mandrapaha hono. Izany hoe vonjimaika ihany izany ilay fiantsoako azy hoe mama. Nivoady teo anatrehan'Andriamanitra mihitsy anefa izy fony vao nankatò azy. Ho hitanao fa ho porofoko ny tsy fanekeko anao ho reniko ao aoriana kely ao ry Madame Nadine. Fa toa vao vilia roa vitan'ity? Amin'izay ny azy sy ny an-drainy ihany no nataony. Lasa ity vilia teny ity ery amin'ny vilian'alika ery no mipetraka manomboka izao. Indray kosa re tompoko ô! Jereo fa vaky ange ilay vilia e! Tsy anao tokoa moa ireo ko. Dia inona ary tsara an? Tsy fantatr'ity angaha fa any Dina izao ny laka? Za zao no tompon'ny lakile. Tsy anao angaha no betsaka any? Fa ino izao tabataba izao ry Dina? Oy, Ravoavy marina. Fa inona moa izao tabataba izao? Ah, Ravoavy, anao mizara akia no midongy tsy mety mahandro vary dia io bedesiko io ah. Aleo kosa izy aloha hanao raharaha fa inona koa izao io vilia vaky indray ah? Hay ve, nataon'i Zara mafana be ilay rano tao anaty koveta dia tsy zakan'ilay bakoly ilay izy. Ahoana? Zaza manimba zavatra toy izany ve dia jerena fotsiny ry Dina a? Ay, oka re ny zanatsika fa ianao koa. Ao re esorina ny akanjo mafananao dia mindao ohatra ny efitra fa aza manao ohatran'ny io moa rahavavy a! Zara a! Raofy ireo vakim-bilia ireo Zara a! Dia izany letsy ry faly ny fiainana ao an-trano ao amin'izao a! Samy manaikitra daholo na i Dada na i Mama Dina. Oka lesy zany. Hum, mahereza lesy fa mbola ho avy ny fiadanana ho an'lah a! Fa hono ary ity, fa tsy vao haingana ve moa no nahafatesan'i Nendrary no nahoana zany? Sy indrisy letsy ry Faly a! Tena mbola tsy niverina akory ange letsy ny volana marsa nahafatesan'i Neny dia izao sahady no nataon'i Dada e! Ka mody ary izy. Hum, aza manao an'izany moa lesy e! Mbola eo ny dadan'i Landy e! Dada ve? Tsy azo ianteherana aloha ity Rafaly a! Elah zao sisa no mba azoko itokisana fa raha i Dada efa matim-behivavy letsy no eritreriny a! Lafo vidy ange letsy ny vady faharoa e! Dia na ny Ravoavy rain'ilahy izany tsy mahafantatra ny fijanonan'ilahy amin'ny fianarana akory izao. Mampalahelo ange letsy ry Faly ny ataon'le Angelica io ao an-tranonay ao e! Mody mpiasa be sy mody mampirisika ahy hianatra hatrany izy ao an-trano. Sady raha izay ange letsy leko ihany fa fiangolangolan'ny rehefa hanataka an'i Dada iny letsy no tena tsy laitrako a! Azony daholo ny vola na firavaka sy ny sisa e! Mba te hahita an'izany ramatoa tsy vanona vadin'i Dada lahy izany letsy ry zara a! Toa hitako eto sahady ny fihatsaram-belatsiany manoloana an'i Dadan'lah babony tanteraka. Tsy ho hitan'lah letsy izy faly a! Tsy mivoaka ny vavahady ange madame Dina raha tsy amin'ny fiara e! Zany an! Fa raha ny endriny aloha dia tsy mifanalavitra amin'lah zao. Fotsifotsy fihodirana ary lavalava ohatran'lah zao. Aza ampitahain'lah amin'izany olon-doza izany kosa aloha letsy aza zara e! Loza letsy e! Fa hiresaka teto tsika f'elah eto ny vodiako efa ao zay dada. Amin'ny manaraka lesy fa lasa aloha. Eny ary lesy zara. Avy daholo aloha ity ny kojakoja sy ny vola ry kiala a! Soa ihany fa nanataka an'ingahy be. Mandreraka mantsy ilay nitilina taloha ireny a! Fa na izany aza tsy tokony hijanona ela ato re fa efa elaela izao no niketrehana tato an! Heverina amin'izay ny fika ialana ato ho ato fa sao dia han! Sady efa melehibe koa ilay zara totohom-bitana iny. Ny olana fotsiny izao dia ilay fomba hakako ny taratasim-bola sy ny trano eny Ampitatafika. Dia ahoana marina ary ny planina ataoko e? Ah! Aoka fa hitako ny hevitra. Atao aloha izay hambaboana ny fon'ny kaomisera Ralex dia hita eo ny tohiny. Esy e! Izy iny no tsy hanaiky ahy e! Efa tena mihakely mihitsy izany hevitra izany. Tena marina raha. Voapatraka eto am-piasana eto intsony ny iray taona tsy maha 60 taona. Raha fotsy koa anefa iny tena mbola tanora dia tanora. Fa inona marina ary no tena mba nanambadian'izy ahy e? Hum! Dia ny harenako ve? Ary ity zanako? Toa tsy mitsahatra mikaoso ny fiainany. Mihamahia sy malodava ny fahitako azy. Dia noho ny alahelon'i Andrahary ve sa noho ny fampijalian'i Dina azy e? Eh, mampalahelo ahy ry zanako raha toa ka ataoko tsinontsinona noho ny fitiavam-behivavy. Hum, aleo fa azoko aty am-piasana izy izao mba hifonako sy hanoratako azy ny orinasa sy ny tany eny amin'ny Manjakandriana ary ny vola tsy fantatr'i Dina e. Ary ataoko anatin'ireto taratasy ireto ny hifonako aminy mba ho hitany, eny fa na dia any aoriana any aza izany e. Allô? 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 Iza izao? Rahavavy ihany akia ity ry Dina malalako a! Ny telefaoniny ato am-piasana ity iantsoako anao ity e! Fa misy inona? Izao e! Mba asaivo mandeha aty am-piasana vetivety akia izaho raha hitondra entana mody a! Izay akia a! Eny ary e! Ok! Izay aloha fa milamina ny amin'iny. Aleo amin'izay tohizina ny asa fa sisy. Ty, inona indray izao no mahavelon-tsika an'ilay vendrana ity eo? Sainatra. Vao mainka indray ilay nandry ity misioka ihany. Mitady ahy mihitsy ity marina ka! Dray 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 dray, mipetraha tsara ramatoa Dina. Tsy izay tianao akory no atao isan'andro ato. Hafa ny dalofa mikitikitia ahy eo raha sahy. Haingana hoa! Hum! Zana-baratra marina ity. Lasa milahatra rano eny amin'ny paompy fa tsy eo ny be mokon-doha eo. Inona tsara? Mpiasanao nga moa za? Hum! Fa tadiavin'ity ho zanako indray. Lasa hoa dia efa miteny aho zay a! Tsy i Dada akory ka ho entinao amin'ny sangany a! Hum! Rehefa tsy handeha moa haninona ianao? Eny ary. Ho hitan'ity izany andry amin'ny farafara vato izany. Ny zanako naloaky ny kiboko ara ry anona ity vitako ny nanary azy teny amin'ny hopitaly a! Ko ze ty tsy taovako tsy volovoloko io. Vehivavy tsy vanona ianao. Vehivavy tsy vanona tany an-tranon'ity angaha? Lasa io a maka rano a! Ny amboa aza mahalala mampinono sy miaro ny zanany. Lasa koa fa tsy hifanasa vangy amin'ny olona likarena toa anao e! Aza manantena handeha haka rano izany koa. Lasa! Mandeha koa mandeha any e! Mba aoka izay io fibangoana vola io ry Dina a! Ohatran'ireny hamonjy fanasana ireny ko! Avia amin'izay eto am-pandriana ka! Efa alina ange izao e! Ianao koa ho avy re ahy e! Dia azafady ary re alohan'ny handrianao an! Mba avoay kely ilay lobako volomparasy nanaovako tamin'ny fandevenana an-dRatompokovavy iny e! Inona hoe ravoavy? Hum! Akanjo efa any amin'ny fanambanin'ny vata any ange izany e! Ah! Izaho tsy mahasava fa ndeha zahao. Eo moa re fa ianao no efa eo akaiky eo e! Mitsangàna rangahy ty dia alaivo ah! Tsy niteraka mpiasa akory ianao. Eh! Dia noho ianao tanora fanahy loatra ve sa fihetsika amin'ny sary miaro ity asehonao ity ry Dina e? Izany tokoa rehefa entin'ny saina tsy ampy ka. Ka efa ho 60 taona ity mbola mamolaka boto kely ihany. Ah, aleo ralaiko fa hadalana ny ahy e. Fa lobaka inona mbola tsy hita izay Ravoavy a! Ee, efa hita re fa mba manararaotra mijery an'ireto antontan-taratasy ireto aho e. Toa miova mantsy ny toerany sy ny endriny nanaovako azy tompoko. Dia haingana ary e! Ry razako, ny hitan-dravoavy no marina. Za koa nge no adala e! Tahaka izay ihany no nalaiko ilay lobaka. Ndry, fa, fa, fa toa tsy ampy ny taratasim-bola sy ny, ny taratasim-trano eny Ampitatafika. Fa, fa ahoana izao? Fa nankaiza daholo ry Dina ny taratasy tato a? Aa, ao izy fa ho aiza indray moa e? Tsy mivazivazy aminao ange za ramatoa ty e! Ny ho avin'ny zanatsika ange no ho very raha toa ka. Zanatsika angaha? Zanatsika rahavavy ny taratasy sarobidy a! Loza marina! Fa izay hitako dia tena nangalarim-be adala iny izay. Fa atao ianao indray no mingonongonona e! Adala iza koa izao izany ka? An? Oka re izao e! Sao izaho indray ilay verinao manendrikendrika eo. Sao mba ao ihany re rainy a! Hum. Eh eh, dia lazao fa tsy misy an'izany koa eo e! Ka, ka, izaho ange no lazaiko aminao io Ravoavy e! Iza no naka ny karavatinao tao omaly? Hum, izao an! Tsy te hahalala aho fa tsy maintsy eo izay avy miasa rahampitso atoandro. Mazava! Eny re fa ho aiza eo iny e! Iza fadintsika telo mianaka moa no hivezivezy tsy haka an'izay ato? Aa, izay fotsiny e! Izay ihany! Ahitanareo raha tsy mipoitra eo izay! Hay ve ka ohatr'izao tony mpiasa be tony rehefa tezitra e! Mampitahotra ity izy. Esy e! Efa lasan'ny saka ny saosisy vao taitra fa efa any an-davaka ireny ravoavy a! Ô ry Zara a! Mankany aty aty haingana! Ie, fa misy asa fanandevozana ohatran'ny tamin'ny fanjanahantany indray nga ato Ramatoa Dina a! Tsisy an'izany eo e! Fa aiza fotsiny ny taratasy tao anaty vata tao no nafenin'ilay tsy vanona ity? Inona tsara? Taratasy ahoana? Hay! Zay zany no nampiakatra an'i Dada alina iny e! Fa nataonao aiza ny taratasinay? Tsy misy anao ange ireny e! Aiza hoa? Ohatry. Za ndray no anontanian'ilay adala ity? Hetsoko polisy ity androany. Tsy mahalala angaha? Ny mamo indray ve no hiantso polisy e? Eny hoa e! Ho hitantsika eo ary ko. Dia ho hitantsika eo e! Sao dia fatoran'ireny kely ao iny nedala e? Ary eo koa no hanararaotako hijerena ny endrik'izany fangolom-bavy izany. Tsy moa ilay trano raha tsy diso ny fitadidiako. Ary toa misy ary toa misy fiaran-tany ny vavahady eny. Dia misy jiro manondro an'ilay tranobe. Sa tsy tranon'ny zareo ity e? Ao misy ireo vakin'ny feran-tany ka. Ary toa sarin-karahavavy ny tsara. Izany ka. Eny e, izy io Ravoavy Zaramanana, 59 taona. Tena izy mihitsy io. Fa saingy angaha moa iny olona iny no niteraka ankoatra an'i Zara e? Toa telo mantsy ny zanany misoratra eto. Ary amin'izao indray tsy misy anarana ery akory fa ahoana ary izany e? Aa! Tena. Aleo manontaniako olona mihitsy eo. Eh, c'est quoi notre plan pour Pâques? Eh bien, vite Masaka. Faites Masaka? Oui, Pasca Masaka. Pasca Masaka, c'est 500 mégaoctets de bonus pour tout Pixi 2 acheté à 154 000 arrière TTC seulement. Si vous achetez avec Orange Money, 500 mégaoctets pour surfer, chatter, facebooker, envoyer des mails, regarder des vidéos. Rendez-vous vite en point de vente. Bonus acheté ou plus tard dans les 48 heures. La vie change avec Orange. Fitia, saika ho any aminao mihitsy aho io izao a! Za efa tsy nahandry dia nitsenatsena anao taty an-dalana. Fa inona ny ataonao eto? Mamaky an'ity feravary ity aho ry Fitia. Ka nan'ilay namako io. Ay! Toa lasa resabe eran'ny tanàna ange izy io ry Faly e! Efa maty naninona hono izy e? Toa hoe tapaka lalan-drà hono angaha io rangahy io dia izay no nahafaty azy e! Satria hoe nendrikendrehan'ilay vadikeliny nangalatra hono dia nohidiany tany amin'ny polisy. Hay ka tena olona tsy mataho-tody mihitsy izany ny renikelin'ny zaza io an! Angaha vitan'izay izay e! Dia angaha mbola misy hafa koa fa ahoana koa? Dia hoe ny zanak'ilay ramatoa hono ireo misoratra eo amin'ny fer-à-part ireo fa ny tena zanak'ilay rangahy maty tsy nataony tao akory satria hono gadra lava. Andray! Tena tsy mataho-tody izany ry olona! Dia henon'i Faly koa ange aloha e! Angaha mbola misy? Ilay zanak'ilay rangahy aza ange hono tsy nampahafantarina akory hoe maty ny dadany e! Ny tena tsy manaiky an'izany kosa an! Ary ho any amin'ny poste de police izao dia izao. Faly! Faly! Fa maika ho aiza elah iny e? Faly! Andraso koa lesy a! Andraso hoa! Maika be aty za! Aleo ahemotra rahampitso amin'ny andro manaraka fotoanantsika e! Fa ahoana e? Haninona any anefa elah e? Lasa aloha e! Fa tsia! Lasa ihany izy marina. Aleoko handeha any e. Mahafinaritra izany Raozy a. Ho hitanao tsara koa izany. Seho mampitambotsy. Aleo mody fa mahatsiravina. Za fotsiny no afa-baraka tety afovoan'arabe tety. Indrisy ry fiainana. Sasakaliny alarobia ity ny tena vao mivoaka ny makarakara vita eny amin'ny polisy. Soa ihany aloha fa nambaran'i Faly tamin'ilay inspektera ny zavatra rehetra e. Tena tia ahy tokoa iny namako iny ka. Dia hanao ahoana koa izao ny fandraisan'ilay dininy iny ato amin'izao alina izao? Dia izay kosa ve ity nareo Ralex vao tonga? Ho avy lesy Ralex a! Ralex a! Ilay kaomisera izany. Fa ahoana ary izany e? Hay! Izay vao azoko. Nisy nifanarahan-dreo izany tao. Hay! Dia izay ve akia ndry vao tonga? Fa ty nga mitapy e! Inona ilay tsy manjary ty? Hay! Hay! Maty aho marina. Hay ka! Zaran-doza ny tao. Loza ity. Hay, mangefifiry ny tarehiko. Fa nahoana koa ary ity no navoakan-dRalex sahady e? Manimba plan koa ilay karna iny ka. Fa nga dada tsy ato ny sahy mampiditra olona ato an-trano ramatoa Dina an? Hay moa tsy fantatr'ity ny vaovao tsara. Fa nankaiza dada e? Hay dray sy efa baibay. Maty ny rain'ity, mazava, efa maty ravoavy. Zaza ndray ihany ry Dina a! Io ferapara vakio e! Maty ny vonoanao ny raiko. Vanona ianao e! Calme ianao e! Hanody anao izao. Lasa ianao mivoaka any. Calme ihany ry Zara a! Fa anao nga ny trano? Lazaiko anao tsara, ahy daholo izao ny tanàna sy ny famangiana ary ny lova be. Ianao no mandeha fa tsy za. Sa hitsapa vy mamay? Te hipetraka eny ambany atsinanana amin'izay an? Eny ny anorim-ponenana? Ry Dada, dia tsy nahita an'izay nialanao aina akory aho ry Dada marina a! Eh, mandria fiadanana ianao ry Dada a! Izaho kosa na dia mandia aizim-pito toy izao aza tsy maintsy mitraka. Ilay fasana miandry mahazo. Nahoana no tena feno sahady ny nofin'aiko? Nananao tokoa ny fahefana. Saingy nahoana izaho no mitondra ny zioga mavesatra? Nahoana? Nahoana hoa? Ry lanitro ô, hatraiza ity fonjako ity e? Andriamanitra ô, no misy maty toa ilay fasana vao avy nandevenana afakomaly. Hatraiza? Kanefa anie olon-dehibe ny arivona tany. Io hitako io anefa toa tovolahy sady mitomany izany miandrandra ny lanitra. Andriamanitro ô, vahao ao anatin'ity fonja noho ireo ray aman-dreniko ity aho mba hanana fifaliana sy fiadanana. Ie! Fa maninona eo ianao? Fa maninona hoa ianao? Ô ry tovolahy, fa maninona eto hoa ianao? Ahoana? Fa iza ianao? Fa inona no ataonao eto an-tokotanim-pasana eto? Za ve? Ie. Ao anatiny ao ny sahaza ho ahy fa tsy eto amin'ity tohako ity. Fa ahoana e? Iza ianao? Andray kosa. Aza mamoa fo toy izany fa mbola ho avy ny maraina ho anao e. Fa ity aloha no anarako e. Misaotra indrindra. Kanefa vao vita izany e. Ary moa tsy ho vitako izany maraina izany e. Manàna re finoana sy fanantenana e. Fa inona tokoa no mahatonga anao eto e? Fa iza ianao? Tsy mahaliana anao ny amiko ry tovovavy malemy fanahy. Azafady aloha raha be fanontaniana aho e. Fa ahoana ianao no tsy mahaliana ahy? Lazao moa re raha azo atao e. Eny e. Misaotra anao indrindra ry Zafy. Fa zara no anarako. Hafahafa ny anjara tsinjaraina ho an'i Zara e. Toneo aloha ny fonao dia tohizo e. Ahoana letsy ry Faly a? Tsy mahampiantso antsika intsony ve ny polisy? Efa milamina ny amin'iny fa mamangy amin'ny fahoriana marina lesy dia aza misosoka intsony ny manjo a! Misaotra letsy e! Mionona tokoa saingy ny fahoriana ange letsy tsy vita avy mamangy ahy fotsiny fa tena mitoetra ao amiko ao mihitsy e! Oka lesy fa mbola eto a! Fantatro tokoa ny fahoriana entin'lah kanefa aza kivy fa lehilahy no tena e! Ary tsarovy fa tolona sy ady ange ity ny fiainana e! Eny e! Marina tokoa izany. Fa zao letsy ry Faly a! Madiva ho fongana letsy ny taranak'i Dada sy Neny ka tapa-kevitra hanambady. Iza hoy ty mahababo ty rahalahiko hoy. Nefa mba sao dia lasa ry Boto lesy e! Izany tokoa e! Kanefa tsy manan-ketierana firy intsony ange izaho letsy e! Efa mizaha toetra tsara aloha izay fitia. Izy rahateo vao 17 taona. Aiza ity no antoerana e? Tena mitovy ange ity izany anaran'ny ankizintsika izany e! Izany ve ity? Fa angaha tokoa moa izany ny anaran'ilay vehivavy miaraka amin'lah? Izany letsy e! Any tovovavy zary dia sady maty ity sady vao 17 taona koa nge zany e! Hum, tsy ratsy kosa. Toa vitsy lesy ny fifandrifian-javatra toy izany ka. Marina e, vitsy. Vitsy e. Sao mba olona iray na tovolahy no resahana eto. Aiza kosa letsy a! Ny ahy kosa aloha tsy hikambanako amin'lah zany e! Za koa aloha tiako izy ity satria voaloham-pitiavako ary izy koa tia ahy. Fa zao letsy ry Faly a! Mba miangavy an'lah amin'ny alakamisy mba hiaraka amiko raha mety ialahy. Fa ho aiza izy ity? Fa angaha moa ialahy ity lasa tia mandehandeha indray e? Te hiova aho letsy e! Mba lavitra tsy miverina no hisaonako an'ireo ray aman-dreniko ary alakamisy vaovao no tiako hitondra hery vaovao ato anatiko. Tena milay kosa lesy izany e! Fa ho aiza aloha isika? Ho any amin'ny rovako eny Manjakandriana lesy e! Tena mahafinaritra izany ka! Eny mantsy izao no tsy maintsy hipetrahako mantsy. Tena ao tsara izany e! Dia samy mitondra ny ankiziny ahy. Ahoana? Raha hita e? Ekena lesy e! Dia zoma hariva vao miakatra ny renivohitra isika. Ekena lesy ry zara a! Fa mbola tsy andriko ny hahatongavan'ny alakamisy lesy. Fa maika irery sy hanao volana tantely angaha hono e? Lako lesy dia maty. Hita ry zandry a! Ah, tena ela io andro io e! Zay zany lesy e! Ah, zay zany lesy a! Mihaona eo ihany tsika e! Fa inona io? Matotoan-dravehivavy, mifona ve ravoavy a? Mifona ve marina e? Dia vitanao ry Dina ny nanapika ny aiko sy nanagadra ny zanako an! Mifona! Tsy vanona ianao. Mendrika ho anao ny hampijaliana sy hogadraina mandra-pahafatinao. Oka re, oka re Ravoaly a! Ny anton'ireny ange dia navelona teo aza ianao tamin'iny lalan-dranao tapaka iny dia nalemy tsy afa-nitsangana intsony e! Izany no nanampenako ny oronao mba ho sepotra. Amin'izay ianao maty fa mba tsy hampijaly anao e! Dia tsy hampijaly ahy intsony koa. Kanefa mifona re e! Mifona Ravoavy ô! Aza atahorina toa izao re ity vato malalanao e! Mifona re marina e! Tsy misy fifonana voaraiko intsony ilay vehivavy janga ity a! Fa izao no baikoko, izao no baikoko raha tsy te ho faty haingana ianao. Ahoana re tompoko? Eny tsara aza. Tsy maintsy ataonao izay lazaiko raha tsy izany ianao dia ataoko mitondra fangirifiriana faran'izay mafy indrindra. Lazao re fa ataoko e. Aza kekezinao toy izao re hafa matahotra e. Aza manatona ahy, aza manatona. Izao ary, voalohany, aza mifofon'eny zara intsony ianao. Azonao ve izany? Azo, azo ry Ravoavy a. Faharoa, tsy maintsy ataonao izay ahitanan'ilay zaza narianao teny an-dava-pakon'ny hopitaly. Raha tsy hitanao anatin'ny 7 volana izay dia ho faty ianao. Eny tompoko, dia aza ampitahorina toy izao intsony ry hafa, ataoko izay sitraponao e. Izay. Fa vao tsy vitanao izay dia itony bibilava loloha itony ny hiara-hipetraka aminao mandra-pahafatinao azy. Fa naninona ange ianao tsy hiaraka amiko teo nefa tamin'ny latsinainy ianao efa nanaiky hoe handeha e? Ary toa tsy henondry akory ny teniko e! Tsy tia fa misy inona e? Toa hafahafa ange ianao izany e! Hum. Azafady lesy ry Faly a! Fa misy inona e? Te handeha tokoa lesy aho fa le programme an'i papa mihitsy ange no mampiasa ny saiko e! Eny ary e! Fa amin'ny sabotsy kosa izany isika miaraka eny Antaninarenina an! An? Ahoana tsara? Tena ohatran'ny tsy eo mihitsy ianao ka! Fa marary ve ianao ity ry fitia? Tsy maninona ka. Aa, aleo aloha lesy handeha hody fa antsoiko ialahy na amin'ny firy na amin'ny firy ny amin'ny sabotsy e. Eny ary, nareo aloha mody sao maninona maninona eo e. Za koa ndeha hamonjy an'i Zara amin'izay. Zara? Tsy, tsy nampatatra anao? Hum, Zara, ilay namako nolazaiko anao iny. Ah, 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 tsy izany fa noheveriko fa vehivavy fotsiny ka. Amin'izay kosa, hadinonao hatramin'ny manoroka ahy ve ry fitia? Ianao koa o! Azafady ary e! Veloma faly. Aiza ihany koa ary faly sy ny olon-tiany no mbola tsy tonga e? Iah ty fitia tsy afaka fa ho entindray ny hamangy havana any ambanivohitra. Zara! Zara! Fa toa variana be ianao? Fa toa toy inona? Ie. Fa ahoana? Tsy mila anao aho. Vehivavy tsy vanona. Maty indrindra rehetra matim-bola. Lasa ianao aho a! Tsy mila lasa ianao mandeha any fa tsy tiako ho hita akory. Oka moa re ry Zara a! Mifona aminao re anako. Efa manenina aho. Tena nanenenako ny vitako. Mivaly re ry Zara a! Mifona anako. Fa iza koa io vehivavy mikohaka eo an-tongotr'i Zara io e? Izay ve ilay ankizy? Dia misy olana sahady ve sanatria? Aleo handeha haingana aloha ka. Mamelà ry anako, mamelà ny heloko e! Zara, fa ahoana ilay izao? Ah, ela a! Io letsy e! Io le nampizoky ny mangidy ahy. Io metsara velatsihy io. Manao tetika indray izy io fa noana. Aoka aloha lesy e! Eh! Fa maninona ianao? Mitsangàna aloha dia hazavao ny anton'izao a! Fa fanazavana ahoana indray lesy e? Efa io hitan'lah io ilay tarehy tsy mba nitsiky sy tsy nitsetra hatrizay. Koa inona indray? Io ry faly no nahafaty ny raiko sy nampahory ahy! Hay ve? Lazao e, diniho aloha nareo mianaka fa ahoana tompoko? Fa inona avokoa no anton'izao fihetsikao izao e? Vao mahagaga mantsy sa tetika vaovao hampijaliana an'i Zara indray? Raha izay aloha dia miampy iray amin'izay ny mpifanandrina aminao an! Oh, aoka re rankizy a! Nanenjehako lahy ny vitako hatrizay. Ndry! Fa maninona no ataonao tsara dinika ohatr'izao? Mamono lasa efa 17 taona lasa ny fisianao ry tovolahy. Diso aho e! Tena diso aho. Azafady tompoko, fa inona moa no idirako amin'ny lasanao? Tsy ianao sy Zara ve no tokony ho resahana eto e? Eny tokoa letsy. Fa angaha ialahy fantatr'ilay fo vato io koa? Tsy izany anaka fa mampatsiahy olona izay ny endrikao a. Ny fitsangananao moa dia izy navela. Raha mba nanana fisainana kely monja aho tamin'izany ka tsy nanary ny zanako dia efa toa anao izao izy. Mangina ianao ka! Re fanahy sasa naloaky ny kibo boko ny narianao. Andao letsy ry faly andeha fa tsy taraiky eto fotsiny. Ialahy teo fa manangon'olona eto fotsiny. Zaza nariana 17 taona lasa? Mitovitovy amiko ve zany? Fa maninona koa lahy? Andao andeha hoa, andao e, andao andeha fa. Eny e, andehantsika fa atao ahoana io k'lou aloha? Aleo izy hitsakitsako amin'ny vitany eo e! Sa ho mba velona? Hum, sao dia misy mety lesy izany e! Mamela azy mba hiadana ny saina amam-panahy. Toa tsy misy fa ny atao no miverina lesy e! Nefa noho elah dia mamela ny helony aho saingy. Fa saingy ahoana anaka? Saingy hanalavitra anao hatramin'ny fara-fofonaiko aho. Misaotra indrindra anaka. Zaza hendry tokoa ianao hatrizay fa izaho no adala. Nefa aza hiditra re ity reny mahantra e. Reny, reny mahantra? Tsia, tsy te hifonja ao aminao intsony aho. Ampy ahy ny fonjako hatrizay niarahako niaina taminao. Allô? Inona ny programa? Fasika masaka, antso adiny iray be izao mankany amin'ny numéro orange rehetra. Vidiny, 950 ariary TTC monja. Azo ampiasaina amin'ny fotoana rehetra ary manan-kery mandritry ny 24 ora. Antsoy haingana ny 224 étoile 9. Mihamanja ny tontolo miaraka amin'ny Orange. Tena nifanipaka tamin'ny niheverana azy ny fisintahana nataony amin'ny rahalahiny. Tsy nisy alahelo ny nameno ilay tranobe lovan'i Zara. Soa ihany aloha fa mba samy maivamaivana nody e. Voazara avokoa ireo vela-tantara ratsy nilonjy tao anaty hatrizay. Hay ve ka mafy toy izany ny nentin'ny sakaizako iny e? Eny fa na fony fahavelon-dreniny aza. Eh, raha mba teo mantsy izany reniko izany dia mbola niarahanay roa lahy niantso hoe Neny. Indrisy, aiza anefa izany? Indrisy ry Faly, hay ve ka toy izany koa ny fiainan'ny lalana? Sao dia mba zanak'i Dina reny keliko ry Faly? Tena ohatran'ny tsy mifankaiza mantsy ny endrik'izy mianaka nojereko tamin'iny e! Kanefa raha izay leko ihany fa tia olon-tianay e! Toa i Fitia ihany no fitia olon-tiako. Tsaroako tokoa fa toa mifandraika tamin'ilay salovadavan'i Fitia hitako niserana miaraka tamin'i Faly ny fihetsik'i Fitia. Anarana mitovy. Inona moa izany fa tsy loza miampy an-tandroka e! Fa za aty ve efa totombitana mihitsy e! Miala ny fonjan'i Dada sy Neny ary Madame Dina dia tafahitsika ato anatin'ny fonjan'ny fitiavana indray. Andriamanitra ô! Soa mba tsy isan'ireo zanakao tsony ary aho. Sa efa azon'ny hafa avokoa ny anjara tsara sy ny vintana tsara izay nalahatrao ho ahy? Fa ny ahy kosa tendron'olombelona sisa ity kapoaka mangidy gorako eto anivon'ny haizim-pito ity. Chérie ô! Fa maninona ho'a ianao no lasa eritreritra be ohatran'io foana e? Tsy efa eto anilan'lah ve za zao e? Fitia, izany tokoa. Tsapako ny fisianao teo amin'ny fiainako saingy. Saingy ahoana? Fa maninona ianao no miteny toy izany? Zany ho'a, fa maninona ilah chérie a? Sao mba misy hadisoana vitako ary e? Hadisoana? Sao mba tsy izany ka? Fa inona ary no mahalasa saina an'lah toy io e? Hadisoana tokoa, saingy tsy anao fa. Hadisoana aho? Fa namitaka ahy izany ianao? Tsia, ianao no namitaka ahy. Sondriana tamin'ny tsikin'ny maraina tokoa aho saingy noho ny atoandro be nanahary namaky loha ilay taratr'andro nanafaka ny fahoriako izay. Aa, raiso aloha izany telefaoninao izany dia avy eo tohizana ny resaka e. Allô? Ahoana letsy? Ety Antaninarenina aho izao letsy e. Tena misy tantara tsy mampino ve e? Tantara tsy mampino ahoana aloha ity? Aleo jereko anie lahy fa efa eto amin'ny totovato miakatra makany aho e. Eny ary e. Dia tongava zany lahy fa aty koa misy vaovao efa nampoizintsika e. Ok ary e. Ainga lahy. Fa iza izany? Namako. Tsy vaovao aminao izy ary tsy mba mahalala anao fa tena malala anao mihitsy. Zara, fa inona ity sarin-tenin'lah isan-karazany ity e? Tsy misy azoko mihitsy izay lazainao. Fa malalako iza koa izao izany? Mba marary aza ialahy ity. Izay indrindra e! Tsy marary ve moa ny ahiliky ny fiainana toy izao e? Jereo izao, fa inona no tian'lah ho lazaina e? Mbola fantatrao izany saingy tsy izaho no hialoha ny tantara fa aoka izy no hanambara azy. Sady ity koa eny ny mpilalao fototra iray fa tonga. Ary toa izany? Fa ahoana? Sakodiavatra ianao nahita an'i Faly e! Efa nampoiziko e! Hay ka na dia efa aty amin'ny taonjato faha-21 aza mbola ahitana ny fanahin'i Eva ihany e! Dia ahoana lesy ny atao ry Faly a? Ahoana? Vehivavy tsy vanona ianao ry Fitia. Hay ka izao no nandavanao ny iarahantsika androany. Fa ny mahagaga ahy ity ry Zara dia ny fihetsik'ialahy. Ny ahy mantsy efa fantapantatro. Aiza izy? Efa be lesy izay sitram-piainana izay a! Ary ataoko fa tsy mahagaga intsony ny vitan-dratsiko. Ifonako lesy ny hadalana vitako. Izy mantsy no nataoko fanilitsilo ny lalako hivoaka an'ilay fonja kinanjo. Oka lesy e! Tsy ialahy no tokony hifona amiko fa izaho no mifona amin'lah satria hadisoako ny tsy nampahafantatra azy an'lah. Menatra anareo mirahalahy. Lozako marina ny nampirafy mpirahalahy. Nifona re ry Faly tamin'ny nanaovako tsinontsinona ny dina nifanaovantsika. Mamelà koa ianao ry Zara fa nentanin'ny alahelo sy ny toetranao aho ka sondriana sy babonao tamin'ny fotoana fohy monja. Fa maninona nareo no mifampijery fotsiny fa tsy misy miteny e? Na dia meloka aza ianao ry Fitia dia mamela anao aho. Mankasitraka anao aza no tokony nataoko e. Mankasitraka ahoana? Izany e! Satria ianao no nanafaka an'i Zara tao anatin'ny fonjan'alahelo nangeja azy hatrizay. Misaotra lesy e. Ekena fa nanafaka tokoa ianao ry Fitia saingy ankehitriny kosa indrisy fa nampirafesinao tamin'ny sakaizako aho. Za izay tsy nahalala afa-tsy ilay hifaly. Ary miezaka ny mba an'ity olona hiara-mamakivaky ity fiainana mangidy ity, saingy indrisy, indrisy ny fitan-dratsiko, mankahala ny fiainana noho ianao. Tena mpinamana, mpirahalahy tokoa nareo, aoka izaho no adala. Hany te hanonitra ny ratsy vitako taminao ary faly an. Nefa koa te hiara-hizaka ny mafy amin'i Zara sy hanarina an'ilay tsiky sompatra nataoko taminy. Ka inona no ataoko? Ny fahatongavan-tsainao dia efa zava-dehibe tokoa ry Fitia. Saingy ilay fonja iarahanao amiko aza tsy fantatrao hoe hatraiza ny fetrany. Ilay tsikinao sy ny andro famaly angamba ho rakofan-drahona ka endrika feno alahelo sy havinirana no entinao amiko raha izany. Fa indro izy, hajao fa izy no notiavinao voalohany ary fitiavana madio no natolony anao. Tsy lesy e! Ah! Inoako fa izy no hanafaka an'lah anatin'io alahelo lalina io. Ny ahy indray, araka ny efa nambarako tamin'ny finday teo dia voavaha ny olana. Olana? Hita angaha ny renin'lah? Izany tokoa, ary tsy ny reniko ihany fa ny raiko koa. Eny fa na dia vazaha aza ny raiko, ary ny reniko indray dia. I mama Nadine? Eh, eny lesy e! Izy ny reniko. Ary amin'ny herinandro izay telo mianaka dia hividy lamonjy any Meksika tanindrazan-draiko. Tsara letsy izany e. Hajao ny ray aman-dreny na dia vita ny laza ny kilemany. Hain'Andriamanitra foana ny manefy azy ho olom-banona. Misaotra letsy Zara. Rafitia a! Mba eto ange akia le telephone-ko adino ao amin'ny douche ao azafady a! Aleo olona ianao fa zavatra entsinao ny sipanao fotsiny iny. Hanomboka indray ianao sy ny hasarotam-piaronao a! Sao mba ianao aza no manao an'izany any ivelany any e! Dia maninona moa na misy aza izany? Misy olana angaha? Sady lasa koa fa andrahoy ny sakafo atoandro e! Henonao ve izany sa tsy heno e? Soavadia re dia mahazoa fahafinaretana e! Izay mihitsy koa e! Eh, indrisy ry fitia. Dia izao sisa no niafarantsika roa, ady lava, tsisy tomanin-jaza, tokantrano mangatsiaka. Dia voaozona mihitsy ve za ty e? Aiza izao ireny teny malefaka nafafy ny fitia hafa iny ireny e? Chérie ô! Fa maninona hoa ianao no lasa eritreritra be ohatran'io foana e? Tsy efa eto anilan'lah ve za zao? Aiza zao zany? Aiza? Eny e, eto anilako tokoa ianao saingy mitery koa am-pandriana amin'ity fanitsakitsahanao ahy. Lasa eritreritra hono. Eh, indrisy. Eh, aiza moa izany findaiko maneno izany e? Ay moa ao amin'ny douche. Iza ity? Allô? Iza izao? I Faly? Ela letsy izany marina. Tena marina letsy izany. Tena nahazo aina be lah an. Izany an. An. Koa inona hono ny vaovao tany andafin'ny riaka tany e? Tena tsara ity ny any e. Izany e? Fa, fa inona aloha no mahakozatina an'lah ty e? Mampalahelo izy ty elah. Mikorosy andro aman'alina. Fa inona mihitsy no tena olan'lah e? Eh, mba miangatra letsy elah. Tsy olana intsony ange letsy fa tena fiainana mihitsy e. Fa ahoana e? Zary rano fisotro letsy ny fijaliana. Te handao an'ity tany ity aho matetika, saingy sakanan'ireo tenin'ny lahatra izay hoe, Mahereza letsy fa mbola ho avy ny fiadanana ho an'lah. Ankehitriny anefa, tsy maintsy hilofika ato amin'ity tokantranoko ity ny fanantenako e. Humm, mitraka hatrany lesy izao ny fiainana, vao mainty lany, misy ambony, misy ambany. Marina izany. Tolona sy ady ny fiainana hoy elah tamiko fony za teo ambany vahohan'ny renin'lah. Kanefa tolona ambony vatolampy ary ady anaty fasika e! Vaky loha aho, ditsoka aho, resy aho mihitsy e! Tena resy aho! Inona indray no mampitabataba anao ato ry zara? Ohatran'ny andian-dalana ireny ato an-trano ato fotsiny. Mirediredy tsisy fotony. Manao ariary 100 am-pandriana. Lehilahy tsisy ilana azy. Masaka izao ny sakafo sa ahoana? Oay. Ay misy vahiny. Loza marina. Azafady re ry Faly a. Inona ny vaovao? Ela izany an. Aiza ny voan-dalana? Tsy nahavimbina re ry Fitia. Andray, marina tokoa ny voalazan'i Zara rehetra. Hoe ahoana? Aa ka. Indrisy lesy ry Zara. Zara raha mba nisy masoandro tokoa izany ny androtokom-piainan'lah an! Hatrizay efa nanoatra an'ireny voafonja ireny. Izao indray ity miompy akohovavy maneno sy mikotrika totomboaka, mimbozona jaly mandrakariva. Miongo-bolony tsy an'ny tena. Zany letsy no maripana ny lafaoro ato amin'ity tokantranoko ity a! Na dia ho any amin'ny afobe aza aho letsy dia aleoko mamonjy ny eo anilan'i Neny a! Any angamba no misy anjara ho ahy fa tsy eto intsony e! Ny tsy fahitana lany nanakana ahy hatrizay, izao efa hitako ialahy ka aleo aho andeha amin'izay e! Tsy fantatro hoe hatraiza ihany ny fonjako e! Ah, mitrakà letsy fa tsy vahaolana ny famonoan-tena fa iny mijoro fa lehilahy ny tena letsy e! Andriamanitra lesy tsy manome izay tsy zakantsika. Mahereza letsy e! ity fitia teo ka ie, menatra tanteraka ka nanao izay ialany haingana. Aleo hita mason'ny lahy mihitsy ny toetrany mba tsy hitantarako azy amin'ny lahy. Ohatran'ny mampandainga manko raha tsy izany. Niova ity fitia. Tsy nahavita nitana ny toetrany hatrany am-boalohany akory. Tsy te hiteny aho hoe soa fa tsy izany lasa vady fa elah. Eh, zany letsy ny vaovao a! Hum, dia mba hono hoa letsy. Hum? Mba nanahoana tokoa letsy ny fiaraha-moninareo telo mianaka samy hafa toetra io a? Hum, samy hafa toetra ahoana lty e? Ka ny ray vazaha, ny ray manao toetran-drenikely, ny an'lah moa fantatro tsara. Ka isan'ny antony nampiverina teto Dago mihitsy ange lty izany e! Tsy mety afaka amin'i Neny mihitsy lesy ny toetra ratsiny e! Leo sahady dada lty e! Naleony mihitsy aloha zay mianaka nampodiana aty. Zany hoe nisaraka ndray zany e? Tsy hita lesy e! Fa ahoana e? Ka tiany iarahana angalam-bola doly ange lty io lehilahy rehetra io e! Ohatran'ny taty Madagasikara ihany ve lty? Eny ho'a! Tsy laitra nanarina dia zao e! Any amin'ny zanany any izy lesy zao no mipetraka. Fa izaho hangataka hiaraka amin'i Lato raha mety ny fiarahamonintsika e! Za ve moa letsy hisakana an'izany e! Elah angamba no mety hanavotra ny fandrindrana an'ity tokantranonay sy Fitia ity e! Eo ary lesy fa hiezaka aho. Fa aiza ny akanjon'ity loten'ity aty e? Mahatsiaro sambatra aho izany. Anjay! Feno biby tsara isan-karazany. Andraso aloha e! Ity izao ny raozy. Ity ny gris. Izatsy kosa misy mavo adala mitovy amin'ireo trano tsara tarehy. Oay! Ary tao misokatra ilay varavarana volamena. Dia nitraka nanaraka azy ilay maro adala. Ary eo misy tongotr'olona. Oay! I Neny! I Neny marina! Neny a! Neny! Mba alaivo aho ho eny aminao. Mila anao aho ry Neny a! Oadray! Nihidy ilay varavarana. Dia, dia nilofika angaha ilay mavo adala. Andriamanitro ô! Inona io? Aloka mainty be. Vonjeo e! Aiza io? Ary aiza ilay voninkazo mavo adala? Nankaiza izy io e? Io fa nisy nanapaka kay dia nasitriny ao anatin'ilay lavaka feno rà. Io fa miha-maniry ny lohany ary miha-maina kosa ny raviny ambany. Ahoana ary izany? Ary, ary io indray fa manapaka an'ilay lohany maniry ny tanan'ilay aloka teo. Iny fa sintomin'i Neny ilay voninkazo. Neny! Neny! Io ilay izy fa, fa, vonjeo! Vonjeo e! Fa maninona koa izao ianao no mibitabitaka ohatry ny adala toy ireny teo am-pandriana? Za ve? F'iza indray? Nahita fiainana vaovao aho fitia alina. Fa ianao ve adala e? Zany hoa! Ao fa ho tantaraiko anao le izy. Aa, za ve hihaino an'izay rediredin'adala eo e? Karakarao ny sakafonao fa lasa ka. Hihaino kely fotsiny ange aho. Nanonofy hoa za alina fa nahita an'i Neny dia. Ohatray, aiza efa lasa fitia teo e? Ary tena tsy ao mihitsy ange izaho izany e. Eish hoe. Hay tokoa moa mbola misy an'ity taratasy nosoratan'i Dada ho ahy ity tato anatin'ity diariko ity e. Soa ihany fa notsofin'ny rivotra ny rideau dia nandatsaka azy ity avy any ambony lalimoara avy any. Ity izany ny taratasy vakiko farany eto an-tany dia izay. Taratasy avy amin'i Dada, sora-tanan'ny maty. Efa ho hita eo ny ato e. Anaka, mamelà ny helok'ity rainao adala fa diso jemby ny fitiavam-behivavy loatra ka nanao an'se tsy ho inona akory teo amin'ny fiainako. Tsapako anefa izany amin'izao ora anoratako izao ka manenina mafy ny vitako aho ry zala. Soa lavo ahy hamindra anaka. Ary rahefa nahalavo ahy, aza atao manafintohina an'se intsony. Tandremo anaka ny tsy mitsinjo fara, tsy mibanjina ny hoavin'ny taranaka. Ise dia ise ihany no sombin'ny ainay mivady. Koa aza mivary lavo amin'ny fiainana fa mahaiza mamindra. Hoy ny rainao Ravoavy Zaramanana. Misaotra ry Dada a. Mamela anao aho. Ampy izay ny fonjam-pahoriana nosedraiko. Manomboka izao dia hibanjina ny hoavin'ny taranaka rahatrizay aho. Tsy ilaiko intsony izay hamantatra hoe hatraiza ny fonjako fa ampy, ampy izay. Afa-gadra aho manomboka eto. Natolotry ny. Orange. Hatraiza ny fonjako? Tantara indray miseho nosoratan'i Ny Rovako. Ireto avy ireo namelona ny tantara. Rakoto, Ralala, Christophe Rabearimanana, niaraka tamin'i Sylvia Randrianatoandro sy Rojo Ranaivoarisoa. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Mamy Arivony, Nana Tontosa, Nanja Razafindrakoto.